Mbola ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika. Raisintsika ho tombontsoa izany koa dia manasa anao am-pitiavana ary fa hiara-hanatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao hatrany izahay ny amin'ny fahafahanay mahazo antoka ny amin'ny famelan-keloka izay tanterahanao mba hanananay fiadanam-po. Koa ao anatin'izao vavaka izao dia nitondra am-bavaka manokana izay ireo rehetra izay manana tsy fahasalamana mba hidiranao an-tsehatra hikasika azy ireny manokana, ny indrindra ny namana sarobidy izany izay mangataka ny fidiranao an-tsehatra dia ho kasihinao manokana tokoa izany mpanomponao izany. Ka raha misy fitsaboana dia hidiranao an-tsehatra, hiverina amin'ny laoniny haingana ny fahasalamany mba hahafahany mahita fifaliana indrindra amin'ny fanompoana anao. Fatonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.